rehetra, faly miarahaba ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka ny tenako. Manoloana ny fety, hetsika, festival Tsapiky ho patrimoine culturel ao amin'ny Unesco izao dia manao izao fanambarana izao ny tenako. Ho an'i Siteny sy Daya, Kofali Daya, haiko nareo roe fa nareo sponsor-n'io festival io. Nareo afaran'io festival io, fikarakarana an'io, haiko io. Ka noho izany, dia zao raha volako aminareo roe. Tsy mankasitraka, tsy manaiky ny hanaovanareo fitaovana politika, prétexte hamorianareo olo, hanaovanareo populisme, propagande-nareo an'io resaky tsapiky io ny tenako. Ka noho izany, dia hikarakara Cérémonie momba an'io tsapiky io ny tenako miaraka amin'ny ethnomusicologue gasy baka andafy sy vazaha avy any Norvège, Espagne, Belgique et New York. Izahay ireo dia hanomana an'izay cérémonie izay ho fandraisana ny Tsapiky ho patrimoine culture ao amin'ny patrimoine culturel ao amin'ny UNESCO. Hisy ny film documentaire momba ny tsapiky ary hisy koa ny fananganana maison de la culture Antsimo Andrefana, culture en général Antsimo Andrefana. Zay atao ao Toliara ao, apetraka ao Toliara ao zany. Ka miomàna nareo amin'ny culture, ministère an'ny culture, obligation nareo no anomezanareo ny budget momba an'izany. Satria misy manana budget nareo nananganana ny kianjan'ny mpihira gasy. Kianjan'ny hira gasy. Misy budget nanaovanareo colisée sa tsy haiko coliseum musée tsy haiko nanamboarana an'io. Misy budget nandrodahana an'io. Ary fantako koa fa misy budget ny culture momba ny ho an'ny culture ny faritra rehetra. Ka noho izany, omano ny budget hanaovanay an'izany, obligation-nareo ao zany. Rehefa tsy hainareo zany ao amin'ny culture ao, ministère ny culture ao, dégagez vous de là, dikan'izay nareo incompetent, iomananareo fa izay zavatra izy. Faharoa njay, tsy haiko na faharoa na fahatelo. Présence ny Gasikara Fenosoa. Tsy mankasitraka ny présence-nao aho Gasikara Fenosoa. Un, inculte anao. Tsy fantatrao akory ny momba ny tsapiky. Na ny heno tsapiky aza mbola tsy nataonao ny fiainanao. Ka ny fomba ahoana no mba andehananao hoe hiresaka hanao kabary momba ny tsapiky? Ah, je suis désolé. Un peu de respect. Hatelon'izay ny momba anao dia ny kolontsaina ny côtier dia ataonao ho sous culture ny côtier rehetra, culture ny côtier, sous culture amin'io aminao. Ka noho izany tsisy tokony zavatra ataonao ao Toliara ao, tu n'as rien à faire là-bas. Tokony mandeha mangalaka avion anao mody hamaray satria tsisy tokony hijanonanao ao. Farany momba ny Gasikara Fenosoa. Ho anareo misolelaky. Mpilela-paladia, mpilelaky an'i Gasikara Fenosoa sy ny io fanjakana io, nanome salotsy ratsoka azy sy satroky, amenareo satroky, izay symbole kolontsaina razambe nomen'ny razambe antsika, anareo, antsika, no amenareo olo hafa zay manao ny kolontsaina, culture, tsika ho sous culture, inculte. Oh zalahy, vous êtes vraiment venu a mampandoay mieritreritra anareo amin'ny fitiavanareo hisolelaky hila place amin'ny fanjakana. Je suis désolé. Mandehana nareo miaraka aminy, mimpoly miaraka aminy, mangala avion miaraka aminy, la hitole sy hisolelaka azy. Mbola Antananarivo. Magnaraha azy agny nareo. Farany momba an'i Gasikara Fenosoa. Tsy haiko Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana Repoblikan'i Madagasikara. Inona no mbola itazomanareo an'iny atao ministre culture ao? Zay mba fanontaniako ilako valiny aminao Mickaël, colonel Mickaël Andrianirina. Mangataka an'izay aho, valinteny izay avy aminao satria haiko iha raha tsy diso i Antandroy ary ny foko, ny kolontsaina foko Antandroy dia anisan'ny kolontsaina, culture, izay ataon'i Gasikara Fenosoa ho sous culture. Tsy mendrika an'izany iny ka mba mangataka an'izay valinteny izay izaho. Efa malalaka ela renao vidéo-ko ty. Farany ho anareo antsika, ho anareo artiste moa zany, ry Teriky, ry Jarifa, ry Mamy Gojo, tsy haiko koa. Désolé ana tsy nahita e. Tsy raha nataonao, raha ataonareo anany io nareo nahazoany an'io. Hoe que patrimoine culture tsapiky io. Tsy raha ataonareo io fa mba fanajantsika. Mba hajaonareo zahay taloha nanao an'io nahita ny raha eo. Maro guitariste nanao an'io voalohany tao, ao ry Boloko, ao ry Jean Paul Tsitaky, tsy hainareo aby zany. Zany olona nanao an'io voalohany tao, namolavola an'io. Fa tsy raha nareo anany io, musique nareo anany io. Ka mba hajaonareo zay zavatra zay. Fa aza tia tena, fitiavan-tena, fitiava scène, fitiava sehoseho. Non, désolé. Ah, tena farany, ho anao Wawa. Qu'est-ce que tu fais là-bas? Ianao ve namolavola an'io tsapiky io lasa patrimoine culturel io? Anisan'izany ianao? Nanao an'io? Sa hoe Siteny sy Diana nafotsinao any? Raha izay izy dia ohatrino zany vola nomen'ny Siteny sy Kofali Diana ao? Ohatrino? Mba teneno amiko eo. Zany ry Wawa, je te dois beaucoup de respect hein, amin'ny raha ataonao. J'aime beaucoup hein, ta musique. Manao effort tokoa e. Fa asio fanajana. Tsy n'a rien à voir avec amin'ny tsapiky io. Izay dia. Mankasitraka tompokolahy, mankasitraka tompovavy.